Tsiaro anao. Tsiaro anao. Fandaharana eto amin'ny Radio Antsiva 97.6 miaraka amin'ny Ny Eja. Tompokolahy sy ny tompokovavy, ampitiavana hatrany ny iarahako aminareo amin'ity fandaharana Tsiaro Anao ity. Androany dia manam-bahiny isika ary ny vahiny dia andriambavilanitra anankiray. Tsy tononiko anareo ny anarany. Aleo ny tononkalony avy hatrany no entintsika hiarahabana anareo ihany koa ary izany tononkalo izany ho vetesiny manokana no atolotra anareo. Ndao ary. Tsy roa intsony. Fangalam-pery izao ny kilalaontsika. Tsy misy iray miery fa tsy mifankahita. Ny feontsika sisa no mifanakoako, mifamaly mora toa feon'alamako. Isika tsy mihaona, tsy mifanatri-tava, fa ny saina sy ny fo mifanjohy lalandava. Ny tanantsika koa tsy mifandray akory, nefa misy hery njay mampifandrohy. Ny fiainantsika iray tsy roa intsony. Felana. Felana. Felana no vahintsika androany eto amin'ny Radio Antsiva. Andeha ho fantarintsika ny momba azy fa alohan'ny hahafantarantsika momba azy dia hira anankiray aloha. Inona io no e tazako ianao Tanatin'ny aly mangina Toa tena nisy fa tsy lalao Na sanatria sary natao Nanonofy aho hoe Nofy momba anao Nisento aho hoe lasa saina irery Fa toy ny teto anilako ianao Dia nankaiza tampoka teo Fa zary moana aho tsy naloam-peo Hay nanonofy aho hoe mombamomba anao Ny maraina ho kamo sy nalay Toy ny adala sy verivery saina Nefa mino aho f'indray andro any Raha mbola tany koa ny tany Tsy ho nofy intsony fa ho tontosa izany. Ny arina dia ohatran'ny toa nahita anao. Toy ny setroka manjombona nefa no tazako. Ilay fitiavana no efa mibaiko, mibarana am-po sy manery ny saiko. Nakifiko ny lambako nefa natsikiko ny molotro. Nanonofy aho hoe mombamomba anao. Ny maraina ho kamo sy nalay Toy ny adala sy verivery saina Efa mino aho f'indray andro any Raha mbola tany koa ny tany Tsy nofy intsony. fa ho tontosa izany. Nefa mino aho f'indray andro any raha mbola tany koa ny tany. Tsy ho nofy intsony fa ho tontosa izany. Ravelo Harison Felany Aina no anaran'ny mpanakantontsika androany. Fantatra kosa amin'ny solon'anarana hoe Felana. Mpanoratra amin'ny fiteny malagasy sy fiteny frantsay ary ny fiteny anglisy ny andriambavilanitra antsika. Mpiray faribolana Sandratra hatramin'ny 2002 izy no efa mpikambana tao izany mandraka androany. Dia efa namoaka boky maromaro ihany koa izy, anisan'izany ny boky Mankaty izay diam-penin'ny Felana avokoa. Dia nisy ihany koa ny boky izay navoakany niaraka tamin'ireo mpiray faribolana toa ny Voahangy Jangy, ny Sandratrantsa ary ny farany teo moa dia Fitafy anatiny. Tsy voatanisa eto avokoa moa ireo soratra izay efa vitany fa ataontsika hoe karazany santionany ihany izay voalaza izay. Marihana ihany koa fa Chevalier de l'Ordre des Arts et de la Culture et des Lettres izy tamin'ny taona 2013. Miarahaba anao Felana, inona moa no nahatonga anao poety aloha, izay angamba no fanontaniana voalohany. Miarahaba anao Ny Eja dia faly miarahaba antsika mpankafy sy mpanaraka ity fandaharana ity. Nahatonga felana ho poeta efa rà mikoriana satria lova avy amin'ny raibeko ny izany hoe ny ray niteraka ny reniko dia mpanoratra tononkalo dia anisan'ny lova mifindra aty amiko angamba izay. Fa teo amin'ny kilasy fahenina dia nisy fifaninanana ihany koa nampanaovin'ny sekoly tao amin'ny CEG Tambarinandriana, fifaninanana tononkalo sy sary momba ny tontolo iainana izy io dia samy nandraisako anjara izy anankiroa ary tsisy nahazoako loka anefa saingy nanomboka teo no nahatsapako an'izany hoe ataoko hoe nanoratsoratra satria mbola tsy nangonina akory aza ny soratra tamin'izany. Fa teo amin'ny kilasy fahavalo aho no nanomboka nitahiry ny asa soratro, izany hoe nahatsapa fa misy fanahy aterak'ilay soratra izay vokarinao io. Dia teo no nahatsapako an'izany hoe lasa mpanoratra satria tao an-dakilasy dia ny mpampianatra malagasy mihitsy no nitarika anay hitia sy hankafy ny asa soratra ary nitondra anay nanatrika ny hetsika fanao faribolana sandratra tao amin'ny CGM. Humm. Tena mahafinaritra be izany hoe tia asa soratra hatramin'ny fahazazana izany. Dia avy hatrany an, dia hiantsa tononkalo avy hatrany ianao an, i Felana an. Ndao ary an, tononkalo iray izay mitondra ny lohateny hoe Iainana. Ndao ary. Iainana. Ny kopakopa-tanana, ny maso mifanopy, ny tsiky ifanaovana mivimbina hafaliana, tsy hoe fahazarana fa fiainana mihitsy. Ka raha toa ny ato, na alana aza tato ho ato, tsy mifankahita firy dia Tsapako fa banga ny tsy mahita anao. Ny tsikintsika mantsy tsy mba noterena fa teraky ny fo. Ka asanao aloha e f'izay momba ahy. Aza omena tsiny fa olon'ny fanahy e! Hum, tiako be izany hoe olon'ny fanahy izany. Kanto loatra Felana, an'i Felana moa iny tononkalo iny an. Soratany tamin'ny telo febroary 2016, haingana dia haingana izy ity tononkalo ity. Dia fanamarihana fotsiny, raha te hifandray amin'ny Facebook ny Felana, dia iza moa ilay adiresy? Felana Raveloarison. Ndao ary hira anankiray hisentoana kely. Izao antsoko izao ianao e. Ankira ihany koa no angatahako hamalianao azy. Takire ireo hira mitory fitiavana. Kaloina malefaka ankafiziko efa reko matetika. Fa inona re no tsy nety nataoko taminao e? No tsy hita sy re na mandalo akory hatrizao. Valio arahavako raha mba sitrakao, valio an-kira. Tahak'ireo efa natolotra ho an'olon-kafa. Tsy hitanao intsony ny aty aminay e. Ka nasinga taratasy iray monja tsy misy akory. Miandry anao, mbola miandry hatrany hatrany e. Lasa mieritreritra kanjo ankira sisa no farahevitra. Fa inona re no tsy nety nataoko taminao e? No tsy hita sy re na mandalo akory hatrizao. Valio arahavako raha mba sitrakao, valio an-kira. Tahak'ireo efa natolotra ho an'olon-kafa. Raha vao mandre izao antsoko izao ianao e. Ankira ihany koa no angatahiko hamalianao azy. Takire ireo hira mitory fitiavana. Kaloina malefaka ankafiziko efa reko matetika. Fa inona re no tsy nety nataoko taminao e? No tsy hita sy re na mandalo akory hatrizao. Valio arahavako raha mba sitrakao, valio an-kira. Tahak'ireo efa natolotra ho an'olon-kafa. Ya, mbola Miaraka mivahiny amintsika eto amin'ny fandaharana Tsiaro Anao ny andriambavilanitra iray mpanakanto, poety. Ary ankoatra ny maha poety ny andriambavilanitra vahinintsika androany dia tonian-danonana ihany koa izy. Izany hoe rehefa misy ireny fety lehibe ireny dia izy no maître, maîtresse de cérémonie. Izay moa izany no dikan'izay tonian-danonana izay. Ankoatra izay ihany koa dia manentana lanonana ihany koa izy. Ankoatra izay dia mpilalao tantara an-tsehatra ary efa mpanentana tamina radio toy ny Radio Plus, tao amin'ny Radio Fahazavana, dia mpikabary ihany koa ny vehivavy. Izany rehetra rehetra izany dia ao anatin'ny tontolon'ny literatiora, tontolon'ny fanentanana, tontolon'ny fanahy. Ya, dia izao izany izay dia hangataka tononkalo anankiray aminao indray Felana, inona indray ny tononkalo nokononkononinao anay? Tononkalo anankiray, tsy ifanerena. Angaha moa ny fitiavana ka ifanerena e? Dia aza terena ary aho tia anao. Io tsy hoe voalobo-jaza ka tereko masaka, fa sitraky ny fo. Eken'ny fisainana, telin'ny fanahy. Ka atsaharo aloha ny mihantsihantsy ahy e, amin'ny teny izay mambabo. Fandokafana mandalo sy tsipy voninkazo. Fa io raha tena izy an, tsy ilana fikafika, tsy ilana tetikady. Rehefa tia, tsy mifampitady. Mifanojo ho azy eny dia aza terena ny foko ho tia anao fa raha anjara ny amintsika tanteraka eny ihany saingy ny marina dia izao e tsy tiako mihitsy ianao. Tsy tiako mihitsy ianao. Ie, mahafinaritra anay ry tononkalo a, samy miteny ohatran'izay fa matetika mantsy ny tononkalo a, izay hitako matetika sy heno matetika dia ohatran'ny hoe Tiako ianao, tiako ianao. Babo foana le poety a, dia resy foana le poety a, dia indraindray ataotaon'olona koa le poety tsindraindray. Dia mahafinaritra be iny tononkalo iny, izay nosoratan'i Felana tamin'ny fahefatra ambin'ny folon'ny volana jiona 2016. Vao haingana dia vao haingana izany Felana a! Izay indrindra. Nezahana mihitsy hoe tononkalo vao mafana no arosantsika eto. Izay mihitsy, tena izay mihitsy. Mahafinaritra izany satria ho anay izany eto amin'ny fandaharana dia tononkalo mbola tsy hita tany ho any ny tonga eto aminay dia mahafinaritra anay foana mizara an'ireny tononkalo ireny. Dia fa misy fanontaniana kely manitikitika anay izany hoe tamin'ny ianao vao nanoratra nanao ahoana no nandraisan'ny olona ny tononkalonao hoe nandraisan'ny toky hoe tao an-trano sy ny namana sy ny rehetra rehetra. Ny nahita ny asa soratro voalohany dia mpampianatra taranja malagasy. Izay izy no anisan'ny nitarika sy nanitsy ny fomba fanoratra, ny mety hoe teny ampiasaina ihany koa. Ary nampirisika ny amin'ny famakiana boky, indrindra ireo mpanoratra zoky Dia anisan'ny mampanakarena ny asa soratra tokoa ireny fifanakalozana amin'ny asa soratra ireny, mifandranitra fanahy hoy izahay. Dia ankoatr'izay hoe ny fahitan'ny fianakaviana ny namana, anisan'ny nampirisika ny fianakaviana sy ny namana ary gaga izy ireo hoe hay ve e! Misy talenta miafina ohatr'izany. Dia taty aoriana nanjary fahazarana na eny anivon'ny fiangonana na anivon'ny fianakaviana na ny namana hoe manorato tononkalo kely momba an'izao izay ry Felana a! Dia tamin'izany sarotsarotra ihany fa taty aoriana rehefa nampidirina anaty milina ao an-tsaina ao dia mihodina ao ny saina dia tafavoaka hatrany ny tononkalo dia ankasitrahana anareo mpankafy sahady. Ya, ity fandaharantsika ity dia handeha amin'ny youtube ary ho henoin'ny mpankafy rehetra any ivelana mandritra ny fotoana rehetra izay tiany. Dia alohan'ny hiantsan'ny felana tononkalo vaovao antsika, hira anankiray. Angamba raha natambatra tsy natao boky kely ireo taratasy izay nosoratana ho ahy. Misy pejy maromaro tsy manify pelipely. vakina Zay nataoko tsara pirina ao anaty vatakeliko Dia averiko vakina refindro aho mahatsiaro anao Tsy misy mahalala nefa fa hafeniko dia hafeniko Saingy ho avy ny fotoana hanery antsika handoro izany Ny taona dia mandroso ny fahanterany efa tamy Mety angamba ny miomana amin'izany Sao tonga tampoka ny fandaozana ny tany. Fa ho anao raha mbola misy taratasy ko tavela Efa mety ihany koa angamba ny misaraka amin'izany Samy mahalala isika fa na ho haingana na ho ela Tsy maintsy ho voatery izany ihany. Ho an'eritreritra no sisa hitehirizana Ho fahatsiarovana ireo zavatra natao Ilay fitiavana no aoka hikirizana Tsy ho faty fa hitoetra ao am-pontsika Ho an'eritreritra no sisa hitehirizana Ho fahatsiarovana ireo zavatra natao Ilay fitiavana no aoka hikirizana Tsy ho faty fa hitoetra ao am-pontsika Ilay fitiavana no aoka hikirizana Tsy ho faty fa hitoetra ao am-pontsika. Ny poeta samy poeta dia matetika mifankafantatra, mifanohana ary tamin'ny nalasanan'ny andrarezin'ny poezia anankiray dia tsy iza izany fa i Omg dia nanoratra ho azy ihany koa i Felana satria samy poeta moa izany ry zareo ireo ary samy mpiray faribolana sandratra ao dia omena anao avy hatrany ny sehatra i Felana hiantsa ilay tononkalo natolotrao an'i Omg. Toa nofy. Tsy mety mionona ny foko. Tsy manaiky koa ny saiko fa ianao tsy ho hita intsony. Dia injao ny fokofokoko, ireo sento sy tolokoko indray miloatra tsy azo tanana. Ianao rahateo tsy hita vatana, rehefa tsy natrehi-maso noho ny loza sy ny ankaso. Midify anay tsy ankiteny. Ny vazonao eo imolotra, ny hiranao eo am-bava, fa ny endrikao kosa ho nofy sisa, ho tantara. Ary ilay anaranao ao an-tsaina sy am-panahy, tsy maty akory fa matory, tsy ho tototry ny vovo-tany. ho fanononay hatrany. Ireo diam-peninao ho rakitra izay fitahiriko, ary aoka tsy ho tsiniko amin'ity minitra ity raha hanao veloma farany amin'ny kopakopa-tanana. Veloma ianao ry Omky, zokibe no sady namana. Mampamangy ny rehetra e! Solofo sy ry Lydiary sy ireo maro nialoha lalana ary zokibe Elia. Soavadia izatsy izy dia mandria am-piadanana. Ya. Tohizantsika hatrany ny fandaharana. Misy fanontaniana kely ity Felana manitikitika ahy. Firy taona moa izay no nidiranao tao anatin'ny sehatry ny tononkalo? Raha amin'ity taona ity izany dia feno 21 taona teo amin'ny sehatry ny fanoratana tononkalo Felana. Efa be izay lalana andiavina izay. Tena maromaro ilay tsy mahay manisa. Tena efa ela ihany izany an! Raha ohatra izany nisy zaza teraka dia efa 21 taona izy an, efa manana kara-panondro. Ya, elaela i Felana tsy dia hita firy an, dia nampiseho ny talenta kanto dia kanto kosa izy tamin'ilay hetsika iray izay nataon'ny Faribolana Sandratra nitondra ny lohateny hoe Fitafy anatiny ary namoaka boky mihitsy moa izany ny Faribolana Sandratra izay misy ny tononkalon'i Felana tamin'ity hetsika anankiray Fitafy anatiny ity. Mba azonao tantaraina tsotsotra ve firy ianareo no andriambavilanitra niantsa tononkalo tao? Ny fitafy anatiny dia mirakitra ny asa soratr'i Malalatiana Hasina, Tolotra Arinandriana ary Felana. Tononkalo sy riankalo no ao anatin'io boky io, nahitana asa soratray telo mirahavavy 11 avy. Hay, telo mirahavavy ianareo teo hein! Dia tohizantsika hatrany amin'ny antsa tononkalo izany rehetra rehetra izany. Inona indray ny tononkalo manaraka? Sary anao. Tsy sary arantiranty ho hitan'ny rehetra mitsidika ato an-trano no mety hahalalana fa isika miombom-po. Tsy sary ahantokantona irenty eny an-drindrina no mety hahafantarana fa isika miara-dia. Fa sary feno anao izao tontolo izao ny saiko sy eritreritro. Ny foko sy fanahy. Mifantsika isan'ora. Isa-minitra sy segondra. Porofo tsy azo lavina. Mifankatia isika. Tsara be daholo ny tononkalon'i Felana a! Dia manasa anareo izahay hijery an'ity fitafy anatiny ity. Mbola misy ve izy io any amin'ny Faribolana Sandratra? Mbola misy ny boky fitafy anatiny ho antsika rehetra izay liana dia afaka miserasera amin'ny tontolon'ny Facebook isika. Hay! Izany hoe isika izany raha ohatra ka te hanana io boky fitafy anatiny io izay misy ny tononkalo izay noventesin'i Felana teo dia afaka mifanoratra aminazy ao amin'ny Facebook Felana Raveloarison izy teo? Izay indrindra. Ya! Dia. Hira anankiray aloha handravahantsika ny fandaharana. Andriamanitra manome ahy fanomezan-tsoa ka ianao no fisiny iray andro hikambana amiko Miaina tantara tena soa. Andriamanitra manome ahy fanomezan-tsoa ka ianao no fisiny iray andro hikambana amiko. Hiaina tantara tena soa. Ay fitiavana dia mahagaga. Manala ny alahelo. Ay fitiavana dia mahagaga, mampilamina antsika roa. Ramose toa mampifaly ahy ianao. Eny ary, dia raha ohatra ianao izao an, vao mandefa ny radio anao, dia ao anatin'ny fandaharana Tsiaro Anao eto amin'ny radio Antsiva ianao amin'izao fotoana izao, ary andriambavilanitra anankiray, mpanakanto, poeta, mpikambana ao amin'ny Faribolana Sandratra no vahininay eto, dia tsy iza izany fa i Felana. Dia mangataka tononkalo aminao indray izahay Felana, inona indray no masaka nentinao anay? Antony. Ianao no nampihiratra ny masoko jambena tsy nahita intsony izay tokony ho jerena. Ianao no nanaitra ny fitiavako natory ninia ho resin-tory tsy te hifoha intsony. Ianao no namoha indray ny varavarana ny rindrina natao tsy ho vohana. Ianao no namadika ny pejin'ny tantarako tsy hiverina any aloha. Ianao no nanodina ny saiko tsy hitodika any ivoho. Ianao no antony fisiako manomboka eto anio, ho antom-pitsikiako handroaka ny tadio nanafotra hatrizay. Ianao no andry ny fiainako, hihaino ny tarainako. Ianao ho toky ny taranako. Inoako marimarina tsy hamotsitra ny tanako hianjery indray an-tevana. Ianao no ody sentoko. Fanafana niriko hamafa ny alaheloko. Ianao no fitiavako, ianao dia ianao rahavako. Ianao ilay nokatsahiko. Fa silaka fanahiko. Za aloha maheno an'izany tononkalo VT Sofia zany tena miainga be ny aingam-panahiko. Tsy maintsy hanoratra rahariva. Ya, tena kanto, kanto, kanto loatra ny asa soratr'i Felana Raveloarison, Facebook moa izy. Manantena izahay fa aorianan'ity fandaharana ity dia ho marobe ianareo hanoratra aminy. Hanjifa ny bokiny, hiresaka aminy ary mba tena hoe hafa mihitsy manko izay ilay mifampiresaka amin'ny mpanakanto izay hoe ilay mpanoratra no resahanao, mitafatafa aminy raha misy tononkalo tianao mba soratana, manao ihany koa izy, izay no mampiavaka ny poety sy ny olon-tsotra dia. Hihaino hira anankiray izay ankafizin'ny felany isika ary aloha. Tsy fantatro fa teny foana ny ao, mitily sy mitsena ny aloka ao, ka manara-maso lava izaho. Dia iny ianao ilay voninkazo iray, izay kanto loatra sarobidy ho ahy, te hioty anefa fa tsy sahy. Iloa-bava haovaotra, hiresaka aminao hatahotra, te hikiry anefa sarotra. Manahy mantsy sao ho lavinao, tsy zakako raha zay mitranga izao, harary mafy ny ao anatiko ao. Aleo ity mangina anao ny foko, ataoko ampy ahy fa tsy toloko. Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko, aleo hijanona tsy ambarateloko. Aleo ity mangina anao ny foko, ataoko ampy ahy fa tsy toloko. Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko, aleo hijanona tsy ambarateloko. Iloa-bava haovaotra, hiresaka aminao hatahotra, te hikiry anefa sarotra. Manahy aho mantsy sao ho lavinao, tsy zakako raha zay. nitranga izao, narary mafy ny ao anatiko ao. Aleo ity mangina anao ny foko, ataoko ampy ahy fa tsy toloko. Raha ny fitiavako anao tsy ho heloko, aleo hijanona tsy ambarateloko. Ataoko ampy ahy fa tsy toloko, raha ny fitiavako anao tsy ho heloko, aleo hijanona tsy ambarateloko. Aleo hijanona tsy ambarateloko. Aleo hijanona tsy ambarateloko. Ya, manararaotra foana izahay eto amin'ny fandaharana Tsiaro Anao rehefa tonga eto ny mpanakantonay, mitsidika anay eto, dia anisan'izany izao i Felana izay vahinintsika eto amin'ny fandaharana. Manontany ny fiainany, manahoana sy manahoana izany hoe fiainana renim-pianakaviana sady poety sady mpiasam-panjakana izany. Sady poety ny renim-pianakaviana mpiasam-panjakana. Ny naha poety aloha no tonga aloha indrindra. Dia izay vao mpiasam-panjakana, dia izay vao renim-pianakaviana. Tontolo felana tsy azo sarahana ireo. Ny anankiray tontolo fanahy, iray tontolo vatana, saina, fanahy ihany koa ny tontolo anankiroa hafa. Dia anjaranao ny mandrindra sy mandamina ny fandaharam-potoananao satria matoa ianao miasa dia ho an'ny fianakavianao sy ny ankohonanao. Nataonao hivelomana. Ny maha fanahy anao poeta dia mambomba an'ireo rehetra ireo satria tsy mifidy fotoana ny maha poeta anao raha te hanoratra na hanainga ny fanahy dia izany hoe tontolo tsy azo sarahina amin'ny maha felana ny felana ireo fa anjaranao fotsiny mandrindra izany hoe aiza ho aiza ny fotoana mety handraisako penina na handraisako andraikitra amin'ny maha mpiasam-panjakana. Eo koa indrindra indrindra ny adidy tena mavesatra dia ny maha renim-pianakaviana dia arindra araka izay azo atao an. Fa efa omen'Andriamanitra 24 ora isika dia maro tsika manao hoe tsy ampy ny fotoana fa anjarantsika ny mandrindra azy dia ampy foana io. Marina izany. Ya, ndao tsika hisento hira anankiray indray ary a. Tsy afoizako anao, tsy ho avela. Asakana midy Tsy ho avelako ho resy ny fitia. Eny ary e, marina tokoa izay izay fanazavan'i Felana izay hoe eo le fandrindrana tsara satria samy felana maro dia maro ireo zavatra ireo ary manome an'ilay voninkazo izay antsoina hoe felana. Ie, dia mangataka tononkalo aminao ary izahay Felana hanohizantsika ny fandaharana. Misy iainana. Misy ny tontolo izay hafa volo ao ambadiky ny misy. Tsapanao. Iainana. Misy koa ny habaka izay tena miavaka eny antsefaky ny nofy. Toa misy ianohanao. Misy hatsarana sarotra vahana an-dalamben'ny fiainana. Tsy azo saintsainina fa iainana. Ya, izay sy izay ny fandaharantsika androany. Alohan'ny tena hifaranan'ny fandaharana dia hanolotra tononkalo anankiray ho antsika i Felana dia ho anontaniantsika azy ihany koa izay hafatrafatra kely aloha alohan'ny hanolorana izay tononkalo izay, hafatrafatra kely izay tokony homena an'ireo mpanaraka antsika. Ny hafatra fohy ho antsika rehetra mpanaraka sy mpankafy mpanasina ny haisoratra malagasy dia ankafizo dia mahaiza mianoka fa Mananjary isika mbola afaka mifanerasera amin'izany mpanoratra izany amin'ny alalan'itony fandaharana itony ary ankasitrahako ny hejany amin'izay fandavan-tenany manapariaka sy mizara ny aingam-panahin'ny mpanoratra izay dia mahaiza mianoka, mahaiza mankafy fa anisan'ny mitondra aina vaovao ho antsika ny asa soratry ny mpanoratra, mitondra tsiky ihany koa, mitondra fanantenana vaovao eo amin'ny fiainana. Mankasitraka anao zay Felana a! Dia hamaranantsika ny fandaharana dia mangataka tononkalo anankiray avy aminao. Anatinao. Tsy ny endrika ivelany, tsy fijery indray miserana, tsy voatery ireo monja no mety hampanonja izay taratry ny fo. Ary koa famantarako. Fa ao anatinao ny anarako. Fa ny momba ahy tontolo ao anatinao daholo. Felana. Iny tononkalo iny dia nalaina tao amin'ny Fitafy anatiny, boky izay mirakitra ny tononkalon'i Felana. Azontsika atao ny manafatra izany boky izany amin'ny anaran'ny mpanoratra izay hitantsika ao amin'ny Facebook dia tsy iza akory fa Felana Raveloarison. Dia izay sy izay ny fandaharana izay niarahana taminy teto amin'ny Radio Antsiva Tsiaro Anao arahinareo isaky ny alahady amin'ny efatr'ora. Mankasitraka indrindra ny mpikarakara ny tarehanay sy ny volonay. Tsy iza izany fa ny Anjatiana Beauté izay etsy Avaradoha ampitan'ny Sidex I. Misaotra ihany koa ny teknisiana niara-niasa taminay tamin'ity andro anio ity. Mandra-piresaka indray, veloma ô! Tsiaro anao. Tsiaro anao. Fandaharana eto amin'ny Radio Antsiva 97.6 miaraka amin'ny Ny Eja.